Dina androany dia tsy androany ihany, araka ny teniko teo, fa efa hatramin'izay izay, fa mba aseho amin'ny vahoaka zany androany fa hoe Mekara zany a mbola moral nareo fa misy force foana Toamasina. Aza misalasala nareo miantso ny force fa misy eto. Tahaka ny amin'ny alina zao a, alina reny matetika mifanena any zay sy ny gendarme. Nareo koa miantso an'le 119 ny gendarme iny a, mety ihany koa raha ohatra ilaina zany, indrindra ny manodidina hoe Ambalamanasy, any Tsaronenana, le amin'ny sisiny zany a, de antsoy koa zao gendarme fa efa nomena antsika moa le numéro téléphone zay koa miantso anazy rehefa ilaina zany hoe akaikaiky anareo ty e, nareo no tongava aloha, de zay manaraka voafara mba ahafahana manafaingana zany ny fisamborana ireo mpanao ratsy a, mba ho tsy anjary zany zay resaka sain zareo atao. Teny aminareo zay fa vonona hiasa ary hiasa hatramin'ny farany mba tokisanareo vahoakan'i Toamasina fa tany masina ity tany ity a, tsy azo ivadihana. Matosika ihany koa ho an'ireo mpanohariana, na izy io na force io na polisy io, ka manao ratsy a, aza misalasala nareo amin'ny teny aminay lehibe, satria mampanaelo a raha zahay zany tany ary mivozona indray zany no hitrifana ho anareo, fa zay zany tokony hiaro anareo a, satria miaro sy manampy ny vahoaka zany a tokony ataonay. Aza misalasala nareo miantso anay n'iza n'iza ka hitanareo ratsiratsy fitondran-tena amin'ny force na amin'ny polisy, indrindra amin'ny polisy a, aza misalasala. Directeur anay moa, araka ny teniko teo, izy no loharano zany a hipoiran'izao zavatra izao zany a, sy tarika anay zany manome toromarika rehetra zany a, izy koa dia vonona indray a ny antso rehetra mba fitarainana zany amin'izay rehetra miseho azy. Enga anie mba.